Reto avy zegny conseil d'amis atao raha ohatra anao manambady. Za zegny olo célibataire tsy manambady za io fa kila olo zegny samby amy raha hainy, kila olo samby amin'ny domaine anany. Izy koa fa manambady anao, anao koa fa nahazo tokantragno, reto aby raha tokony fadiagna. Anao izy koa fa nahazo lehilahy, par exemple anao nanambady, nalain'ny lehilahy vady amy tokantragno, raha voalohany ataova fady zegny mitantara raha mikasiky ex-nao, na comportement ex-nao zegny, na fomba fitondrasan'ny ex-nao anao zegny, na le raha ratsy nataony, na le ratsy raha nataony, aza tantaraigny. Fa matetika amintsika viavy tafagnontany hoe lehilahy-nakahy koa ndrako tsy mampirafy, tsy haiko raha nahatonga izy niôva hoe, izy ndraiky tsy ahitavako olo mandeha miaraka aminany fa izy ni-change. Hitanareo le raha mampitonga izy miôva io, matetiky zegny lehilahy tia magnapetraka question piège. Io le question piège ataony, izy mivôlagna aminao, ao izy aminao fa zaho izy misy nankôry moa, ino moa raha nampisaraka anareo ndraiky ex anao. Anao igny zegny tellement que anao mbola voadonam-pitiavagna, mbola deliram-piainagna, mbola mahatsiaro lehilahy igny loatra agnatin'ny lionao, agnatin'ny cœur anao. Mitantara l'intestin graine, mitantara raha jiaby niaignanareo jiaby, passé-nareo jiaby, manomboko A jusqu'à Z, jusque raha tokony tsy ambarambara lehilahy tafambara lehilahy. Azonareo? Igny amizay, lehilahinao zegny mandray anao mitantara azy igny zegny, akajina agnatin'ny cœur anazy, akajina agnatin'ny cerveau-nany. Du coup, misy raha ataonao igny amizay zegny tsy voatoléren'le lehilahy. Azonao? Tsy mahavita mitolérer anao satria no nino. Izy ka izy mitosy anao, izy ka izy miaraka aminao, izy ka raha jiaby ataony, izy mandinika anao ndraiky ex-anao fô. Zegny mahatonga amin'ny fiainana izy koa fa nisy lehilahy niaraka taminao, mba aza be ry dila tia loatra hoe magnino? Aza be ry dia mitantara raha passé-nao fa matetika antsika io drako anaovan'ny lehilahy piège e. Par exemple tamin'izy nanambady io, tamin'izy mbola nanana sipa, ah ozy lehilahy ty fa ino moa raha nampisaraka anareo ndraiky lehilahy, ino raha nitiavanao ex anao? Ah lehilahy ex anakagny za mahay mivady e, lehilahy ex anakagny mahavita manambitamby za, ary ino fô nampisaraka anareo? Eh nisy raha nataony karaha zegny hoe tsy tiako iny nampisaraka zay. Igny fo drako nampiova lehilahy ty taminakahy. Vetivety za fa tsy nijireny tsy nahoany jusqu'à izy silence radio totaly fa tsy nahoany totalement za fa tsy nijireny foiky jusqu'à zay nisaraka ke ho anareo namagna ho anareo manambady koa fa magnontany nareo vadinareo aza be ry mandeha mivolagna raha mikasika ex anareo fa izy igny matetika alainy lehilahy zegny tariminy agnatin'ny cour agnatin'ny jerinany tariminy agnatin'ny fônany. Zany mahatonga antsika aminjay tafagnontany tegna ino nahatonga lehilahy ty niova, ino nahatonga lehilahy ty tia sarkaza, ino nahatonga lehilahy ty nampijaly za, tsy question ino izy igny fa le nakotrokotrokotrokotrokotrokotrokotrokotroko vavanao mandeha mivôlagna raha mikasika ex-nao igny, igny lasa tsy itiavan'ny lehilahinao anao, azonareo? Igny edy koragna araiky edy e, koragna faharoe, i anao zegny diso tia domaine loatra, azonareo? Anao diso tia mi domaine, antsika vaiavy io tia mi domaine lehilahy, anao zegny tellement que anao fataontsika hoe injato misaraka amy lehilahy, du coup nahita lehilahy tegna hitanao nankatia ho anao anao, anao tsy managna eritreritra hafa koa tsy menonce lehilahy ty fô. Par exemple lehilahy ty tsy ekenao mandeha mi s'amuse miaraka am camaradiny, lehilahy ty tsy ilainao mandeha mody tara antragno, lehilahy ty tsy ilainao mandeha misy olo mi telephone mikoragna aminany, lehilahy ty tsy ilainao mandeha magnano facebook, izy zegny niaraka taminao liberté nazy jiaby nifoagnanao. Tsy afaka mandeha miboaka izy, tsy afaka mandeha mi s'amuse izy, tsy afaka mikoragna an'olo am telephone izy, mi fixe aminao eo fô. Avy eo koa en plus n'izay, magnano raha tianao lehilahy ty amin'ny masonao anao karaha magnano raha tsy tiany, zany hoe problème tsika viavy, atsika zegny kôfa mahita lehilahy magnaja atsika, na fa hitantsika aby izy magnaraka raha volagnintsika, atsika tsy mino fô, atsika mbola tia dress, atsika mbola tsy magneky amle raha ataony, mila hoe mila mila tsy mety afapo amy raha raiky zegny anao. Azonao? Diso anao zegny diso misy camaradin'ny lehilahy teo or ka miaraka mirevirevy karaha io, za tsy mila karaha io, tragnonakahy tsy tiako bordel karaha io, za tsy mila camaradinao andesindesinao ato. Nefa camarade io par exemple ka anao fa tsy magneky vadinao mandeha akagny tsy magneky. Ino amizay raha mi se passe? Izy io za araka ny volaniko anareo lehilahy koa mbola mankatia antsika na zontomintsika amin'ny sangany na zontomintsika amin'ny orognonany na zontomintsika amin'ny sofignany izy toujours d'accord izy toujours oui fo satria fitiavagna mbola agnatin'ny fony fa attention hoe lehilahy tofoko antsika viavy na andeha nampitamby be karakory anao anao hitan'ny lehilahy ty tsisy raha pareil fa mi-devant ny masonany tsisy raha arahan'ny teninao azonao matoa lehilahy magnaraka teninao tsy ma tsy falemiagna azy io fa anao mbola tiany e izy mbola il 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 peur de te perdre zay ny tegna vraie vérité izy mavozo so isarahanao izy mavozo so ataontsika hoe ialanao zegny mahatonga izy mitady tous les moyens zegny mba hoe ataony hoe zay raha jiaby ataonao toujours accepteny. Fa en réalité lehilahy koa fa tofoko même anao magnano ratsy raha be mankory même anao manambitamby izy be mankory tsisy raha mety aminany. Izy io koa tsy tsy lehilahy fogna ny diso fa tsika vaiavy koa misy tsy mahay mitondra fivadiagna. Azonareo alevanareo onogno tsara koragnanakahy. Lehilahy zegny mba amaiza liberté même ataontsika hoe 40% na 50% de liberté mba ahafahany miaigny. Tsy zany fa rehetra nanambadianagna anao karaha nanambady gadra. Rehetra nanambadianagna anao raha jiaby interdit. Tokantragno drako masiny tsy fiafiagna e, tsy natao hijaliagna tokantragno. Izy koa fa tofoko lehilahy zay vao aminjay anao mandeha mivolagna aminay hoe ma tsy nampoiziko zany saran'zigny e, nefa anao tsy mbo nandiniky ny raha vitanao fa anao toujours mandeha mivolagna amin'olo hoe tsy nampoiziko tsy nampoiziko. Défaut ninjovy tsy ninao ma chérie. Azonareo? Ao fahatelo magnaraka zegny. Fahatelo magnaraka zegny izy koa fa manambady antegna. Izy koa fa manambady antegna zegny. Anao zegny tsy tsara magnome pression lehilahy. Par exemple viavy magnefa lehilahy zegny. Tsy hoe viavy magnefa lehilahy fa viavy magnampy lehilahy. Matetika antsika viavy surtout tsika viavy lehilahy mbola kirikiri fa viavy izy koa fa tsy koa fa izy nagnano tsara anao izy ny héberger ohatra hoe izy zany ni-jouer rôle ny lehilahy tagnatin'ny tokantragno matetiky rappeleny amin'ny lehilahy igny fogna ny raha vitany. Tsy hainao moa za olo magnofa tragnotsika ty ato, tsy hainao moa za olo miantoky bazary hoanitsika ty ato. Tsy hainao moa koa tsy aminakahy anao tsy nahazo pantalon jean io. Tsy hainao moa anao koa tsy avy taminakahy anao tsy nahazo kiraro aigle d'or io. Tsy hainao moa koa tsy avy aminakahy anao tsy nandeha docteur. Anao lehilahy tsisy raha ilagna anao, lehilahy tsy manjary be maty allez ka miasa maty midoko antragno ato. Magnabe tabory ato. Magnabe tabory ato lehilahy tsy manjary. Allez miasa. Anao koa fa magnano karaha igny amin'ny lehilahy zegny, possible lehilahy ty mbola voalovoalohany fogna izy mi-tolérer le raha ataonao. Fa izy koa fa nagnano raha tsara tamin'ny lehilahy drako, ajanony mi-rappeler ny tsy raha vitanao. Azonao? Satria ndraindraiky misy moment lehilahy io misy situation difficile. Ndraindraiky asa io tsy azoazo bôjo, tsy azoazo gratuit. Sarotro mahita asa amin'ny fiainagna zao. Azonareo? Ka lehilahy ty ataontsika hoe mandra-pitadiavany asa, anao fa tsisy patience, anao fa tsisy mba tolérance hoe lehilahy ty mbola tsy miasa, ambilao za mba ide ataontsika hoe anamitamby izy ty non. Tout le temps anao mirabaisse izy fo isan'andra. Lehilahy be kabojy be tsy manjary ty ato bitabory maty io. Ndasa zao kapila. Misimisy camaradinao igny avy akeo namanao viavy regny ka mahinakiny ka mahita lehilahy mandeha mamafa tragno mandeha mitatitra kapila lasietany sasanao ah ambilafo ambilao fa lehilahy io mahavita zo zo raha tsara misy asa raha midôko eo fogna asanazy io ambilao zagnano zo lehilahy tsisy azo lazamosina lehilahy tsy manjary chien atsika viavy io surtout tsika vaiavy koa fa niaraka tamin'ny lehilahy jombilo rabrabesentsika avy lehilahy io. Atsika amizay koa fa misaraka amy lehilahy, lehilahy io boka eo koa fa misaraka aminao, anao amizay magnandeha mibaribary amin'olo agny hoe ah lehilahy igny ma tsy raha tsy nataoko izy e, za nivanga raha tiany, za nagnome zegny hoe izy io ma fitiavagna io koa tsy vitan'ny cadeau e, azonareo? Anao nata mafora be mankôry amy lehilahy, fa du coup lehilahy koa tsy maregny sambatra agnatin'ny tokantragno izy tsy sambatra fô, tsy raha amezanao izy io no mahasambatra izy fa anao en fait. Zay ny tegna marigny en réalité. Fa tsika viavy zegny tsy ma-comprendre zegny. Fa anao mandeha mivanga raha tian'ny lehilahy ty amin'ny masonao, amin'ny jerinao mandiniky, c'est ça en fait la bonheur. Igny ny atao hoe hasambarana. Fa ny tegna vrai marigny, tsy natanao jeudi mahavita mi-aider lehilahy mivanga tôbilinany, fa anao koa mi-maltraiter lehilahy, lehilahy tsy tafidoko aminao fô. Azonao zegny? Mba hiala koa fa magnome raha ologno, aza magnapodipody zegny fa matory raha anao tsy ni-forcegny, anao tsy nitregny vozogninao, anao tsisy raha tsisy olo nandeha nagnerigny anao anao magnomeza zegny hoe fa sitraponao, volontaire anao, fitiavanao, magnino rappelenao amin'olo igny tsy mety vitany tsy raha vitanao. Koa tsy anao anao koa tsy za anao tsy tsy karaha io, anao koa tsy za anao tsy velogno, anao koa tsy za anao anao tsy nandeha amizegny hoe, anao koa ha. Koa mbô atao aminao ma situation karaha io zakanao? Question hely apetraka. Koa fa magnano tsara ôly ma chérie, mahaiza drako mahay mande mahay mahay mahaiza drako mande aza aza rappelegny zigny. Donc anao koa mi-rappel zigny fa au moment nareo ndraiky hisaraka anao ndraiky lehilahy anao ah bebe tsy mbô tadidinao ma bebe raha vitako taminao. Tsy raha jiaby nataoko anao zay de io valiny nataonao za tsy nampoiziko eh! Ohatra tegna ty ohatra hoe hisarka fa tsy hoe isan'andra vaky vidianagna téléphone lehilahy ty isan'andra téléphone igny fo raha repetegny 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 ka jôlo reraka anao isan'andra mi-repete amy lehilahy ty fô raha name azoma magnano griffe io. Io iangaviagna aza magnano griffe io raha farany tsy tiako drako eh! Izy koa magnano griffe io anao bloquer-ko, za mampitandrigny aminareo, aza atao atao aminakahy griffe io fa tsy tiako eh! Aleoko anao mbola nitokiky nagnano ahaha amin'ny akôtôkôlo alefanao tsy mampagnino zaho, fa izy koa fa tsy tianao alevinakaha, za tsy namorcer-nao tamin'ny tany nisy anao. Anareo akato vitsy anareo ndreo mizahazaha 34 za keo mandeha mandeha 200 personnes 100 personnes za mizaha fa izy ty ndreo 45 du coup aleko mahita anareo vitsy karaha io toy zay sorcier i griffe karaha raha meloko be karaha boribory mena igny raha farany tsy tiako atao amin'ny ranakaha za tsy mindray autocollant alefanao ankoatran'izay za tsy magnaoa fa kofa nandefa griffe bloqueko anao drako e. Merci beaucoup Adjanina, merci beaucoup. Coucou maman, hitanao mama, coucou Salima, Salmon Salma. Hitanao mama i griffe zegny amin'ny raha ty kato karaha ohatra hoe cliquenao, oe. Koa cliquenao karaha ty hoe ola. Ambeso, za ambeso ty fa misy azy amin'ny drako ty hoe. Ambeso ty fa misy azy amin'ny namako ty. Nahazo ihany nahazo ry mbanany. Tsy tiako drako e. Maregny anareo. Coucou ma chérie, mbola magnano en direct akato izy koa vita en direct tianao avy eo direct antsoviko. Désolé bébé. Ah, tohizantsika amizay jijy azonareo. Ah, tohizantsika amizay jijy. Izy koa fa magnano tsara lehilahy wa za. Fa Diana mandeha mi-rap-rappel zegny fa raha tsy tian'ny lehilahy. Za fa avy nisy moment za fa avy niaraka tamin'olo karaha zegny. Tellement que lehilahy ty zegny somary madiditry. Za koa nibebe oza taminazy nagnano zegny ianao e. Za zegny matetiky magnapodipody raha le raha ataontsika hoe le raha nataoko izy, nitana nataoko izy. Jusque nisy moment donné zineliko. Anao ma ozy taminakahy, za ma ozy taminakahy, samboranao tsy velogno na ta za tsy amezanao raha reo izy. Za koa nosy taminakahy tsy namorcer anao nandeha nagnome zo tsy fa sitraponao nagnome zo e. Anao izy karaha magnome ranakahy apodipodinao hoe zany fô zaho niantoka zany za niantoka an'izany. Anao izy koa fa tsy hagnome aza magnome fa koa fa namatoa anao nagnome dikan'izay sitrapo fa tsy hoe atao atao annonce atao koragna tsy mety hefa hoe za nagnome za nagnome za nagnome za nagnome. Za koa nosy mahavita miaigna ta tsisy cadeau omenao za reo izy. Karaha bebe wa chérie wa za igny. Chérie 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 antegna tratran'ny marigny. Chérie chérie antegna tratran'ny marigny de zaly amizay zany le problème du coup izy koa fa magnome raha ôlo anao aza be ry magnano karaha io. Avy eo fahatelo magna fahaefatra magnaraka zegny mbola solution omeko antsika viavy fô. Izy koa fa hainao drako lehilahinao manambady anao manambady lehilahy lehilahinao mampirafy fadiagna zegny ma chérie miôzatra. Azonao? Fadiana miôzatra. Le problème tsika viavy zegny tellement que tsika tegna ampody jerin'ny lehilahy igny amy zanakatsika iaignantsika ao ndraiky tokantragnontsika mipodipody anao mivôlagna lehilahy ya za magnano zegny hoe anao mampirafy anao magnano zegny hoe drako anao koa ma chérie kôfa ny lehilahinao nampirafy e Dikan'izegny koa anao misy adversaire an-tany agny e. Tsy azon'ny jerinao tsara be zegny. Anao mieritreritra ko hoe lehilahy matoa izy miaraka amin'ny viavy an-tokotany io ke tsy tiany zegny nataonao maman'i zanany na nataonao tragno raiky aminany. Anao ma chérie tsy hitambigna anazy e. Vitany fa misarika anao nata ataontsika hoe anao ataontsika hoe maman'i zanany na vita mariazy aminazy. Anao koa fa misy olo fahavalonao karaha igny, ino raha tokony ataonao? Io zegny karaha ohatra olo ma mivarotro olo kôfa lehilahy antegna mampirafy. Anao kôfa mivarotro karakôry ataonao? Izy koa misy olo adverse anao akaikinao karakôry? Tsy mizaha tous les moyens anao hoe karakôry atsagna agnatsarako varotronakaha, karakôry mahatonga varotronakaha ty mba ho hitan'ôlo plutôt que hoe varotronao arakaraka ny anao misy olo adversaire vao maika ataonao tsisy raha manjary raha ataonao. Karaha zegny koa ataonareo mampira- olo lehilahy mampirafy anareo. Arakaraka lehilahy ty tsy miady an-tragno anao avy akany titihinao hoanihoaninao siasianao nefa izy baka eo koa fa mandeha amle vadikeliny faharoa agny. Oui merci beaucoup Monica Umira oui tongava MP ma chère tiako koragna zegny niany e mahazo crédit za koa fa maregny orange money ko ndrako firavoravo fona ka fôtony Moiga monko lafo mais fitiavako anareo fogna zegny mahatonga zaho mandeha mijijy eto merci beaucoup Monica avy eo za mandefa MP non avy eo andefasa MP sa nandefasako MP anao awa antsika hikoragna amizay. Ah izy io kony drako e, olo antokotany agny, hitanao le vadikely igny, izy tellement que izy te hahazo place, izy toujours manambitamby lehilahy io fo agny, ah courage anao vadiko tambitambezinao, anao aminjay le anao première bureau tonga antragno lela ty lelanao mizosoka karaha lastique. Lehilahy tsy manjary, saikinao mandeha mampirafy zao, olo very jery, zegny zegny hoe. Karakôry madrako ataon'ny lehilahy hitamagna? Izy ka lehilahy ty mandeha an-tragnonao, anao bakato mandeha manity izy. Izy ka lehilahy ty mandeha agnatin'ny tragnonao, ndraindraiky anao tsy mandoko hanigninany, takitra heloky fô. Izy ka le izy ka lehilahy ty tonga avy akao anao ndraindraiky anareo misara-pandriagna anao mandry izy mandry amin'ny coussin agny anao mandry amin'ny fandriagna ato ma chérie tsy mety raha ataonao rahavaviko e izy koa fa nisy lehilahy tan-tokotany tagny izy koa nampirafy anao anao koa mbola tsy mahafoy izy ataova fô ny tsara fataonao ataova karaha ohatry fiaignananao andavanandro même le raha tsy zakanao fa attraper ton cœur ma chérie azonao. Fa anao ko lelanao jiaby hatramin'ny lelan'ny tinginao jiaby mizotra karaha lastique, lehilahy koa fa tonga antragno andeha titihinao, anao maty born drako e! Avy eo conseil ameko anareo, izy koa fa hainao lehilahinao mampirafy anao zegny ny raha ataonao tsy mandeha miôzatra, tsy mandeha manabataba, merci beaucoup Hajanina, merci ma chérie. Andringa andeha hiasa sa manao raha? Ao i lelanao mandeha mizosoka karaha ohatry lela ohatry ohatry lastique lela mitatatata magnasasa lelafo. Anao amizay izy koa fa nandeha nody izy koa fa mandeha miaraka amin'ny lehilahy karaha igny lehilahinao koa fa remarquenao mampirafy anao ny raha tokony ataonao zegny ino? Premièrement anao mikoragna amin'ny lehilahinao calmement hoe ah vadiko ô atsika ozy anao efa manambady efa managna zanaka atsika efa olo tokantragno raiky magnino moa anao ozy anao mbola mandeha mitsikarika olo antokotany azonao fa atsika anie ozy anao olo efa vadiagna raiky ino raha tokony ataonao ty. Fa au lieu que anao tokony mi-convainquer lehilahy moramora, anao avy akao ndraiky mizozoka lelanao ohatra lehilahy ty ohatra le stick. Anao mitatatata amin'ny lehilahy ty manabataba man mamparary sofigny vavavava be. Ke regny ma chérie fa tsy mety e. Ino raha ataonao koa fa lehilahinao koa fa mampirafy? Raha voalohany ataonao anao manangogno économie tous les jours. Azonao? My manangogno économie anao koa viavy tsy miasa ataonao hevitra azahoanao vola maromaro anaovanao économie. Satria o atsika zegny izy koa par exemple miaraka amin'ny miaraka amin'ny ataontsika hoe atsika zany par exemple anao koa fa miaraka amin'ny lahy mampirafy zegny efa ataova roa menimeny soit izy ty ozy anao hidoko aminakahy soit izy ty ho azon'ny vady faharoa azonao zegny zegny ataova agnatin'ny jerinareo. Ao, fa ataova roa zegny raha agnatin'ny jerinareo hoe soit izy ty hazoko soit ino amizay raha ataonao. Anao koa fa nivôlagna lehilahinao, anao fa magnamboatra koa fa ôhatra izy mbola tsy nagnaraka izy amin'ny rythme anany, mbola raha ataony fô raha ataony. Anao zegny fa commence commence anao mamono fitiavagna, commence anao manapaka fônao, commence anao commence manomboka tsy mijerijery izy anao, commence manombonomboka magnano fiaignananao anao, commence fa ataontsika fa tsy mijerijery en fait. Fa anao izy koa hoe lehilahy ty fa hitanao mampirafy anao, vao maika anao metafiditra tomber amoureux, vao maika anao may love jusqu'à l'os, vao maika anao mbola tia tiaraka amin'ny lehilahy ty mandrapahafatinao. Anao ma chérie aza mieritreritra raha karaha zegny fa anao maty eo e. Lehilahy koa fa hitanao niova, lehilahy koa fa hitanao nampirafy anao, fitiavagna io raha vonogno voalohany. Azonao? Vono moramora fitiavanao fa direct fa mahaiza miaigny tsisy lehilahy antegna. Satria fiainagna ambony tany ty boka ma chère, matetiky misy surprise maventy. Azonareo? Anao zegny arakaraka an'le raha tsara ataonao ôlo, le ôlo zegny jamais mahita le raha tsara ataonao igny. Fa amin'ny moment nareo fa misaraka, anao magnano fiaignananao, izy magnano fiaignanany, zay vao izy mahatsapa ny tsy raha vitanao. Ôlo zegny au moment des faits, ôlo tsy mahavita mi-réfléchir. Fa au moment hoe ataontsika efa elaela raha igny efa vita, zay vao mitamberigny aminazy ny fahadisoagnanazy. Zegny mahatonga ôlo tsary mba mahavita mi-réfléchir hoe au moment amle raha tsy ataony zegny. Fa tout le temps tsy maintsy agny amle faramparany agny zay vao tonga saigny hoe ah nahavita niaritry jalinakahy marigny viavy igny aho izy. Nahavita nagnano ny vitako vaiavy igny. Azonao? Tandrikasa tsara tijinakahy. Ke zegny mahatonga za mivolagna anareo au moment ny lehilahy koa fa mampirafy anao, anao tsy miezaka mi-raisonner izy hoe magnino anao magnano anao mitabataba, aza mitabataba. Satria anao koa mitabataba, lehilahy tsy tonga ho réfléchir amin'ny raha ataony. Azonao? Fa koa fa hitanao izy magnajimajima, poteho moramora fitiavanao, finoa finoa madinidinika kapoakanao, finoa madinidinika kapoakanao, feno kapoakanao. De parajonia anao e, loso anao mandeha magnano fiaignam-baovao anao. Fa anao izy koa hoe hitabataba lehilahy, andeha nagnasasa lehilahy, andeha hagnatsipitsipy, andeha makimakentika anareo akao, andeha raisonner izy hoe anao raha ataonao tsy mety, lany fotoagna anao e. Azonareo zegny? Ke izy koa fa miaraka amin'ny lehilahy drako, fofoan-tegna fonoagna madinidinika e. Fôtony anao zay ty natanao mandeha mivôlambolagna amin'ny lehilahy hoe anao magnino anao mampirafy izy zany, izy koa fa miaigna amin'ny fiaignananazy stable amin'olo tiany vaovao agny, hitany raha jiaby, hitany flou aby. Zegny mahatonga hoe l'amour rend aveugle. Lehilahy zegny izy koa fa fotoagna izy tegna atanao tomber amoureuse amin'olo tiany agny, même ino raha volagninao, ça ne marche pas avec lui en fait. Anao magnino magnano karaha ty anao tsisy tsisy dikany amin'ny lehilahy koragna karaha zegny. Fôtony nagnino? Izy zegny efa miaigna amin'ny vie stable anany amin'olo tiany vaovao. Azonao? Du coup, zany mahatonga misy lehilahy manambady pendant 2 semaines izy tsy mody an-tragno. Antsovinao amin'ny téléphone izy tsy magnaoa. Andefasanao message izy vu, ignoré. Satria no nino? Mbola milamigny le tokantragnondreo amin'ny deuxième bureau agny. Fa leraleran'ireo agny miady, leraleran'ny hoe misy raha tsy ifagnarahandreo, maheno fa mandeha mipody amin'ny tragno. Azonao? Izy koa fa hainy mipody amin'ny trano karakôry excuse ny lehilahy. Tsy maintsy magnano fifonagna izy na soit arebirebiny zay jerin'ny tegna. Azonareo? Izy koa fa arebirebiny amizay jerin'ny tegna igny, izy baka eo amizay zay vao ataontsika hoe antsika igny ka hainao fogna antsika vaiavy fô antsika vaiavy ka mora malemy. Koa fa tambitambezin'ny lehilahy amy raha valeur antsika antsika fa malemy. Tambitambezin'ny lehilahy mihorokoroko antsika fa malemy. Za afaka tsisy force foiky. Za hitanareo koa navy lehilahy avy tany hoe za nagnano vingivingitrika hoe lehilahy ty nibisibisiky amy sofininakahy nihoanihoaniny madinidiniky sofininakahy za fa excité amin'igny adignako problème jiaby hoe lehilahy ty tagnatin'ny 2 semaines 3 semaines tsary tsary nagnino tsary niaraka taminakahy digniko hoe lehilahy ty ko tsary mandray an-tragno e lehilahy ty fa kotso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 ko izy mikoragna amy sofininakahy za fa excité oa. Fa izy e, fa tsy raha fa tsy raha mahatagna za. Zegny zany za. Tsisy feo ma sœur. Ino tsisy feo ma chérie? Allô? Ino drako raha tsisy feo ô? Ah, il va parler. D'accord. Lehilahy koa fa mikoragna aminakahy izy mibitsibitsika antsofininakahy zarako fa tsy raha fa tsy raha tsaroako e. Mivaha problème nakahy jiaby ohatra ataontsika hoe lehilahy ty tsy nandre aminakahy pendant un mois. Izy mikoragna aminakahy avy akagny magnano pardonner tolotolominy za igny mibitsibitsika antsofininakahy izy za fa malemy io. Mora hely fogna raha fa mampalavo za fa hoe fa mivara jiaby tokony miva amineniko e. Karaha zegny zegny za zany tsy nahavita za zany za zany tegna anisan'ny viavy malemy fô za hitanareo io. Même zay ndraikindraiky zay ndraiky sipako tamin'ny talôha. Zay mimalomalo karaha ty. Ka hoe kôfa tety ndraiky tsy fampitôlogna ambony fandriagna zegny. Sorena edy za. Za fa tia tôlotôlogno. Za boka tsy tafandry déjà. Za tsy tafandry izy koa tsisy lehilahy mitôlotôlogno zaho. Za koa fa zany mahatonga za koa fa lehilahy koa fa ataoko hoe tsy tsy mahavita mitôlotôlogno izy, za fa mampaherika azy ndao mandeha môdo za. Fôtony za zegny koa fa fandriagna araiky amin'ny lehilahy, za tsy tafandry zany koa tsy tolomin'ny lehilahy. Masonakahy mibiagna, misôkatra efa karaha ty fa masoko mibiribiry. Za tiako tolotolomin'ny lehilahy. Matoa lehilahy tsy nampa-excité za izy nitôlotôlogno za dika zegny izy tsy tiako. Fa en réalité za koa mankatia lehilahy igny, za koa fa ataontsika hoe lehilahy za koa fa kila lehilahy za tsy maintsy mitologno fo. Na tia na tsy tia za tsy maintsy tolomin'ny lehilahy. Zegny raha ilaiko. Hitako velogno fô fahininanakahy amregny. Azonareo? Ke magnano karaha zegny drako rahavaviko amy tokantragno e. Baka eo anao koa fa miaraka amin'olo, mahaiza mandefitry, mahaiza mangala bonne décision. Fa tsy hoe misimisy raha tsy manjary hely igny fa atao mpisaraka. Vavavavan'olo fa atao mpisaraka. Raha raha tsy manjarinjary madinidinika atao mpisaraka. Za koa nagnano karaha zegny za nisaraka tamin'olo. Za fa avy tegna tombée amoureuse, love jusqu'à l'os. Fitiavagna tafidriky jusqu'à agnatin'ny taolagna-nakahy, love fo. Za tamizay koa olo tia magnano tatouage, nisoratako nisoratako amy tratranakahy, amy fônakahy eto agnarana lehilahy igny. Noho ny fitiavagna. Azonareo? Fa le ny vonoan'ny lehilahy ty zegny le fitiavagna anakahy ny vonoana à petit feu. Za tamizay mangataka conseil amy camarade olo jiaby mangataka conseil. Tsisy hitako malaka aminakahy conseil-n'olo. Na fa raha hitako marigny mbola regniko diso fo. Ary zegny le problème an'olo jamban'ny fitiavagna. Anao zegny na fa hitanao hoe ito lalagna mazava e, goudron izy ty, afaka andehananao tsara be izy ty, anao tsisy raha ijalianao amy goudron milamigny mahitsy ty. Anao mahita fatsipatsiky feno gôdra, feno ataontsika hoe lavadavaka, vatovato, anao mi-préféré mandeha amy lalagna fatsifatsiky, gavogavo raha jiaby maloto igny. Fa le le lalagna la vérité hoe ito ny lalagna tokony ombianao, tellement que anao tombé amoureuse, anao tsy mino vavan'ologno.